Atetipitranga amin'ny fanolanana eo amin'ny fananantany any Tomasina tato anatin'ny 3 taona izao hoy ireo mponina ao 10 pointy. Mifanitsakitsana amin'ny fanarahany eo amin'ny fizarantany sy ny lalina natao ifamezivezena mampifanolana ireo tompon'ny tany raha ny fanazavana. Ity tranga teto 10 pointy ity, nilaza ny tompon'ny tany manamorona ny lalana fa nanome tany mirefy 10 metatra ny sakany ary 70 metatra ny halavany natokana ho lalana. Gaga nefa izy ireo raha nahita fa nihitatra na herin'ny 10 metatra hatramin'ny 30 metatra ny sakan'ilay lalana ary efa nahitana trano azo miorina ihany koa tao anatin'io faritra natokana ho lalana io taty aoriana. Ny zava-misy zany dia misy lalana zany nomena no napetraka zany ho fandalovana. Dia ny olana mipetraka zany dia ny lalana navela ho 5 metra nandeha nipitana ka amin'le karana zany dia tsy nahafapo azy fa tsy nekeny fa mihoatra an'izay ny tadiaviny. Nefa izahay dia nanara-dalàna ary niantsony ny fokotany, ny commune, ny voirie sy ny rehetra zany ny autorité de proximité eto à 10 pointy na dia nijery ary nanao an'ny fepetra rehetra zany hoe firy moa zany tokony namena an'le andalovan'le voisin ao ambadika anay dia le hoe le rangaha tona hoe Mozizy. Tsy fantatro fa dia asa mihitsy jeritreritry le karana fa nanangana ny latabatra indray io hitanareo io nasiny latabatra indray amin'le lalana omena azy andalovany. Dikan'le latabatra aloha dia tsy fantatro mihitsy ny zavatra tiany atao. Fa ohatrany tsy haiko moa san'asa raha tsotsika ny gardiany ahoana indray nasinareo latabatra eo voanatsangana taoriana ity didy mivoaka. Io indray nanangana latabatra amin'ny lalana tokony alena. Zay angamban'le izy. Keto zany le taniko mandeha tsika mandeha foana mahitsy amin'ity tany ity eo zany mandeha any bordy tany. Nilaza ilay mpiambina ny tanàna fa ankoatra ny fanotarana ny refon'ilay tany betsaka ny fanimbany-javatra niseho. Azy ry nanapaka letsy hitako ny gardien anazy iny naseny nanapaka anazy. Tonga avy tany zare amina minibus izy tondra olona avy tany Tamatavy eo amina olona 10 izy zare anatin'le minibus reo dia nalan'le karana teto le mpiasa dia nasena nandrava le lakoro le olona le mpiasa dia izy tsy nijanona te fa nenga tamin'ny place tany le karana dia izy niverina tany dia fa vita le fandravana lakoro dia nataon'le mpiasany ahetsy le vato. Tetsin-tany nilaza ny mpisolo vava tompon'ny tany nanome lalana fa efa misy ny fampiakarana ny raharaha eny anivon'ny fitsarana amin'izao fotoana izao. Ny tena fanjika an-dalàna goavana be voalohany indrindra aloha zany dia ilay hoe démolition ny ordonnée ny fitsarana ady maika satria ny lalàna mihitsy no miteny hoe tsy afaka mitsara mikasika démolition ny fitsarana ady maika fa tokony ady any amin'ny civil sur le fond no tsara an'izay resaka démolition na clôture izay. Dia manaraka izany koa mikasika ny hitantsika tamin'ny sary rehetrarehetra teo le fanamboarana trano anatin'le tanin'le olona rovako, ny fanapotehana letsia, ny fanaovana piquet, fanimbana ny tokotany ireny rehetrarehetra ireny zany efa nametrahana plainte. Efa hatramin'ny herintaona le fanamboarana trano illicitement mbola tsy misy tohina hatramin'izao, ny dossier tsy hita popoka dia nefa ny zavatra ataon'le karana vita ny araka ny teneny teo hoe ny fefinay potika efa manamboatra n'ilay lalana be zareo nefa tsisy didy na ny mialalana andrareo manaova lalana ngeda be eto amin'ny taninay dia nataon'zareo izay. Nanoloana ny Tsoniely tamin'ny hainao manjery iray tao Tomasina fa mety ho hisy ny fitsaram-bahoaka ao 10 pointy. Nandiso zany ny sefokotany teo aloha ary nanambara fa tsao ininona ahely izany rehetra zany fa tsy marina velively. Le zavatra ny tsy mitombona madamo zany le zavatra hoe le mpagnano lahatsoratra fa tsy ambola nisy olony konokonona hoe agnano an'izany teto tao 10 pointy zany na magnano karakao fa hoe hafa misy endrika miseho hoe anaovana an'le zavatra zany na magnano karakory fa mbola azo lazaigna indry ihany aloha vao. Nilazany tsy anaiky hatramin'ny farany moa ny teratany malagasy tompon'ny tany tamin'ny fanotaran'ilay teratany vahiny ny ampahatany natao lalana. Andrasina araka izany ny didy mpitsarana izay avoaka amin'ny fitsaranao Tomasina mikasika ity raharaha izay mampifanolona ny rotony Tahiti.